émission spéciale, ça se dit, bien dit. Araka zay fa nampagnategnatsika tamin'ny herignandro aty dia madame Eliana Bezaza no ivahina tao fandarana sasy di bien izay secrétaire général ny antoko PSD sy izay faregnitsika tagny soisondresaka momba ny filatsahany ho filoham-pirenena amin'ny fifidianana zay ho avy io dia tonga eto izy andeha maly fagnontaniana zay napetraka atsika sy raha jiaby tetsika ho fantatra mahakasiky an'izay andry ambavolagnitra zay faly miarabany madame midara tsy miabandona ary faly miarahaba atsika jiaby gasy jiaby eran'ny Madagasikara magnaraka fandaharana ty anareo jiaby avaratra agny mbola tsara anareo atsimo agny akory longo finaritra ragnandria atsika jiaby gasy salam aleikum zegny koezy ary faly koa miarahaba ny mpagnaraka ny groupe ino vaovao. D'accord. On ankapobeny zegny ny olo tia fantatra azovombarigny mahitya madame zay tatato hitany mihetsiketsiky hita ny fitiavagna ndraindraiky tsy maro samihafa amin'ny diana amin'ny resaka politique eto Madagasikara ke tia fantatra hoe azovomarigny i Eliana Bezaza ity mba tantara fofoy mombanao kely amin'ny ankapobeny. Ny amin'ny ara-pianakaviana zegny Eliana Bezaza dia comme son nom l'indique zanaka Bezaza. Bezaza Jean Ernest babako boaka Ambanja. Izy moa zegny ny afantaran'olo azy olo avy ambassadeur tamin'ny andron'ny président Ratsirika tagny Italie, tagny Allemagne ndraiky tagny France. Mamako ndraiky zegny Julienne Tsiranagna zanaka talagn'olo Vomagnangy ny président Tsiranagna ndraiky Kaltod Justine vadiny ke Eliana Bezaza teraka 1969 zegny tsy de fambara fa tsika fa agnatin'ny transparence olo mpandraraha Eliana Bezaza tamin'ny voalohany tsy mpagnano politique na dia hely tegna insistiavako raha zegny za ty tsy mpagnano politique gaigla tafiditra tagnatin'ny politique tato afara satria nagnino antena zegny olo fa be tompon'andraikitry mamelon-tegna voatery tsy maintsy mizaha fo le olo mijalijaly manodidina antena dia voatery nagnano fikambanana magnamboatra école magnamboatra dispensaire magnamia fagnampiagna olo zany hoe mipasopasoko le ratraratra madinika agnatin'ny fiarahamonigny misy moa ny raha mahafaly izy koa fa afaka CP-ny andian-jaza promotion zay kolokoloanao rehetra mbola hely ravoravo boaka antena kanefany ny raha misy dia fahantragna eo fo tsy mety miova zegny le fahantragna tsy mety miova le olo koa fa tsisy vola mandeha l'hôpital didiagna maty tratran'ny kolikoly ke izy koa fa navy zegny fotoagna araiky mbo nipetraka nangalaon-draha ty tsy mety izy koa tia agnova raha marigny eto Madagasikara zegny tsy amin'ny alalan'ny fipasipasohagna ratraratra madinika fa mila lakle amahagna olagna ino moa ny karakory ny atao amaha olagna tsy maintsy agny amin'ny politique teo Eliana Bezaza nanapa-kevitry rango 2015 fa hiditra agnatin'ny politique. Io mampandraranao zay fa maro ny tanora malagasy izay makatahaka anao makanao toy ny karazany hoe repère référence pourquoi pas hoe ino marina cursus universitaire nandalovany madame Eliana Bezaza. Cursus universitaire nandalovako zegny noho ny babako niasa aty ivelany tagny zegny presque tagny ivelany no nianarako za zegny izy koa fa nafaka baka nagnano concours des grandes écoles de commerce de voaray za tamin'ny école maventy en France eo agnatin'ny groupe Écricom zay institut commercial de Nancy navitako grande école de commerce zay zegny ke agny amin'ny commerce mihitsy zegny no tegna nianarako kanefany io commerce io généraliste izy io de
araka nazavaiko teo zegny tsy de tagny loatra ny tegna vision sy tanjony fa nanjary tafy nandeha tagny am'le politique. Ok. Dia hita zegny ianao any amin'ny PSD zany amin'ny ankapobeny. Io zany karazana hoe lova tamin'ny fianakaviana fa PSD sa hoe ndisy avy tao am-ponao na resy lahatra tamin'ny foto-kevitra zay journée toko PSD na antony anaovanao secrétaire général ny toko PSD. Ya, tsara be question zay. En effet, noho zazafin'ny président Tsirangana zegny direct olo mieritreritra fa lova avy amin'ny fianakaviana. Kanefa ny zegny antoko zegny tsy mitovy hoe tragno na tany andeha lovaigny fa antoko zegny misy vahoaka afaran'zegny, misy foto-kevitra afaran'zegny. Ke za aloha za tsary nagnano politique tsary nieritreritra aby hiditra agnatin'ny PSD. Tamin'ny fotoagna za tsy nagnano politique. Fa izy koa fa navy amin'izay le fotoagna zegny nipetraka nanapa-kevitra fa andeha hagnano politique dia nieritreritra za fa honnête kokoa, marigny kokoa olo hagnano politique miditra agnatin'ny parti politique. Izy koa fa hoe hiditra agnaty parti politique mbola tsy naturel taminaka koa no andeha hagnano PSD fa na za hiditra agnatin'izay efa misy na za hamorogno tamin'ny voalohany zegny. Ke le efa misy kosa za tsy hanono fa zay araiky nieritreretigny tsisy leonoloha tsy zaka tsy tegna hidirana zegny ny tegna marigny. Ya. Ke amorogno sarotro. De nefa le foto-kevitry ny PSD zay haiko satria nandaniako andro nagnano étude nazy tegna hitako tsara fa nisy tsy fahasakiagna zegny noho ny antony maro zay tsy koragnina tonga resaka fianakaviagna sy ny karazany. Dia tsy maintsy nagnano courage à deux mains dia niditra en tant que membre tsotra zay. Izy koa fa niditra en tant que membre tsotra dia nasaky izy koa fa navy moa fotoagnan'ny congrès nametraka candidature officielle karaha olo jiaby. Ya. Fa ny raha nisy koa ne tamin'izay fotoagna zay tsy dia maro ne olo intéressé andeha hitondra le raha ya. Ke karaha hoe nagnamora zegny satria za sady nagnano le foto-kevitra nagnamafy le fomba nitondrasana nagnano démonstration zegny fomba nitondrasan'ny dadilabe raha taloha dia tian'olo koa zegny le fahaizako nagnazava raha jiaby ndraiky le fahaizako nagnazava hoe akory ny adaptation zao société antsika zao amin'ny raha nisy taloha. Dia igny angamba nandresy lahatra ny mpikatroko PSD nandany za 100% tamin'ny andron'ny congrès natonga za azy io ty secrétaire national ny antoko. Efa talohan'izay ve madame Eliana Bezaza efa nisy antoko politique hafa efa nahitanga anao ve tagny hoagny sa hoe tonga dia nikatroko resaka politique ianao dia fanorotsy tamin'ny PSD avy hatrany? Za tsary nagnano politique mbola tsisy antoko politique mihitsy nahitana za fa izy le nitantarako teo igny. Ok, d'accord. Hita zay anao tsara nagnano déclaration fa kanefa mandeha ny sisondresaka sy maro samihafa fa anisan'ny olo manana eritreritra hilatsaka amin'ny filoham-pirenena anao. Misy antony manokana ve raha ohatra ka hilatsaka anao na ohatra ka tsy hilatsaka fa hino mety hahatonga re olona zay fa nagnano zay sisondresaka sy fa misy travaux de couloir madinidinika mandeha agny ohatra zavatra ohatran'izay. Le siondresaka aloha tsy za nagnano azy fa journaliste. Zany hoe nagnano conférence de presse zay tagny Diego tamin'ny 17 août 2017 mikasika association natsangana le agnarany Sauver Madagascar. Nisy taratasy aby nalefa tamin'izegny nandeha amin'izay ny vaovao mikasika izy io nefa misy journaliste araiky zay mahagaga tsy hoe mahagaga fa za ndraiky tsy meloko aminazy fa mbo fa tiany doko za tiagnany président de république mety hetaheta anazy le raha dia nisoratany. Izy igny koa fa nisoratany zegny nanjary repris tamin'ny journal jiaby hainao moa zegny magnangy andeha hilatsaka zegny miintéressé journaliste nandeha amin'ny journal hafa sur la place zegny eto Antananarivo le raha. Za ndraiky zegny tsy nagnano démenti aloha zaho. Ny antony izy koa fa olo koa fa nagnano secrétaire national na hafa agnarany fa pitariky parti politique zegny efa sous-entendu ne zegny fa agny ny tanjona andeha angala fanjakagny. Ke izy io zegny tsy mila hoe
matarotro ny maso ny kende vidiny lohany za tsendriky nagnano déclaration fotony mbola maro ny raha tsy mazava na ny avy aminaka aty zegny tsy tokony zaho satria za fiziny antoko tokony ny antoko sy ny vahoaka no regny hoe mbo misy hetaheta ny vahoaka na ny avy amin'ny fitondrana mahefa zay mbola tsara nagnamia daty mbola tsara nagnamia fitsipidalao ke karaha sarotro aminaka ny andeha inehaneha hoe za karaha zegny anefany le fitsipidalao jiaby mbola tsendriky misy mazava zegny ndraiky tsy fady matoa niditra amin'izy ty tiandray andraikitry ary matoa zany volagna teo hoe mila lakile amahagna ny olagna misy eto Madagasikara fitiavan-tanindrazana ane zegny ke zegny tsy anaovantsika hoe hypocrisie na fausse modestie olo koa fa niditra agnatin'ny antoko politika havako aby tsy fadiziny hagnano i raha zegny zay eny ary efa hitahitatsika taratra zegny fa efa nivalinao tsara hoe nilatsy masamihafa efa mazava amin'olo angamba sy nimpianotsika zay zavatra tiandreo ho fantatra elaela tsy zegny natoko PSD fa tegny foana izy niaigny tegny andavantaogno fa nisy aminao zo secrétaire national misy afatra azonao lazaigny fa makasiky hoe taizany antoko PSD ela jiaby zay tsara anao mametraka le fagnontaniana satria misy tantara be izy io atsika jiaby zegny mahefa antoko PSD dia nitondra ny tany sy ny fanjakagna tagnatin'ny première république depuis 1958 jusqu'à 1972 ny antoko PSD ndraiky teraka 1956 profite za zegny magnadiso ny olo mivolagna fa teto efa tamin'ny fitondragna aby ny olo vao namorogno antoko vandy zegny amin'ny PSD 1956 28 décembre teraka 1958 14 octobre nandray fitondragna dikan'zegny nisy étude togno aroe zay vao nandray fitondragna ka tsy parazara mihitsy zegny araka ny tenin'ny sasany igny aloha ataontsika fermentsika igny parenthèse igny de izy koa fa navy zegny le disadisa jiaby tamin'ny 1972 ny roasigny tamin'ny fitondragna zegny ny antoko PSD 72 jusqu'à 75 mbola nisy transition ataontsika hoe 10 maro be le transition tegna tsy stabilité mihitsy teto Madagasikara kofa navy 1975 juin zay nandraisan'ny amiraly Ratsiraka ny fitondragna teo vao nisy stabilité ke le stabilité nisy ndraiky nisy ny atao hoe mandat tehezagna ary ny antoko jiaby agnatin'io mandat tehezagna io ihany no afaka mi-existe afaka misy mazava ho azy fa ny PSD tsy tagnatiny satria opposition igny edy boka le antokony roasiny ke tsara hoe ny vahoaka fa tsy hoe tsy nagnano ny PSD fa tegna tsy nanana droit d'existence maty zegny de taty amin'ny 1990 zay vao nisy ouverture ndraiky koa hoe libéralisme teto Madagasikara hoe zay vao afaka magnano antoko amin'izay olo jiaby teo amin'izay boka navian'ny antoko jiaby nay maro mandeha zato mahery de teraka tamin'io koa zegny ny RPSD fa ny PSD koa tsy naty tanteraka satria antoko tamin'ny fitondragna tagnatin'ny efatra ambin'ny folo taogno zegny be mbola misy pakopako ny fao tavela tao fa misy masamihafa ny PSD sy ny RPSD tian'olo fantatra antoko aroe samy hafa mihitsy samy managna ny récépissé zay tsisy fidirany kanefa araka ny fiverako azy fa mety diso za araka ny fiverako azy ny RPSD ny antony tsanganany dia ny hangomagna noho ny PSD tsisy zany hoe mbola te agnaboaka ireo fa zay mbola taranaka le PSD tsy nambelanareo misy io zany hoe fitiavagna zegny izy io fa mbola fitiavagna le PSD ihany de ny PSD moa zegny mbola toragna zay ny tegna marigny tamin'izay fotoagna zay na zegny na tsy zegny madame Tsiranana Rufiny magnangy voalohany nilatsaka ho filom-pirenena tamin'izay fotoagna zay nanana courage izy ary isoragna azy zay tsy nagnala baraka zay magnangy
dia fa na zegny mbola torantorana zegny no ny raha nahazo ny fanenjehana isan-karazany sy ny fagnambilagna hiasa ke ny RPSD no natanjaka zegny tamin'izay fotoana zay za ndraiky dia tia volagna hoe no ny fitiavagna ny tsanganan'ny RPSD atsika olo araiky fô tokony mba avy ny andra allo hody an-tragno allo tsika jiaby hody tragno araiky amin'izao fotoagna zao ve aiza misy position ny PSD pro régime nareo sa opposant zegny amin'izao fotoagna zao tamin'ny voalohan'ny tagny aloha zahay mbola tsy nivolagna opposant fa zahay manohitry ny raha tsy manjary ary zahay manohagna ny raha manjary mbola tokony ho zegny ny positionnay kanefa noho ny fahitagna fa nahay vitsy ny raha manjary ary nahay maro ny raha tsy manjary dia nanjary karaha hoe nahazo hilan'le opposant fô zegny satria zay tsy maintsy mivolagna le raha tsy mety zay hijalian'le vahoaka malagasy sarotro zala mahita raha mety zay fô ndraiky ny mahita raha mety mivolagna mety tohizo fa izy koa amitsika mivolagna azy eo zay ndraiky tsy opposant agny amin'ny assemblée zay tsy opposant agny amin'ny intérieur fa zay opposant amin'le raha koragniny amin'izao fotoagna zao ty iny zay raha tegna tsy mety amin'ny lohan'ny madame Elina Bezaza amin'ny fitondragna zany hoe zavatra misy amin'izao iainantsika zao le raha tegna tsy tantoko zegny magnino olo tsy amiagna hanigny mahampy azy amin'ny vidiny sahaza satria aminay zegny zay politikin'ny kibo no tafantaragna zahay PSD ny targetranay zegny hoe ny malagasy jiaby nahazovy na aiza misy azy tokony tsy misy hijaly mikasiky hanigny hohaniny tsy misy hijaly mikasiky fianaragna anazy tsy misy hijaly mikasiky fitsaboagna ara-pahasalamagna ary tokony olo jiaby mahavita mitady agnatin'ny fandriam-pahalemagna zay ka izy koa fa niala amin'ny raha jiaby volaniko zegny dia efa tsy izy aminaka aiake kilony vary mandeha 3,000 mandilatra gony araiky efa mandeha 1 million FMG presque mihina vary tsy vary tsara fa vary importé sady mantsiny mankarary vavony ke tsy andeha hamono vahoaka malagasy afarany ke zay tegna tsy faly amin'ny raha karaha zegny maro koa ny raha mbola tsy mahafaly fa zegny aloha ny voalohany indrindra eo koa moa zegny le vidim-pihenagna amin'ity gazoaly carburant manonga lalandava ary ny tegna tsy mahafaly dia ny fahitagna fa tsy mandray andraikitry ino zegny ny raha mba nataon'ny fitondram-panjakagna hoe te ataonay biaka mijotso le vidim-bary ary le andraikitry tokony nalaigny andavanandratra amin'izay zegny hoe ho an'ny tantsaha malagasy biaka rô mamokatra tsara natao le tantsaha malagasy zegny lasa tsy mamokatra ke mampavozo fôtony atsika koa fa tsy mamokatra moa ino raha hoantsika atsika eto en ville ane raha boaka ambanivolo hoantsika izy io ty le maintso ahitry volagniny zegny izy koa fa vita zegny maintso ahitry nefa ny olontsika ambanivolo tsy namokatra amin'ny ino raha atao ny olo ambanivolo zegny ino ny antony tsy amokarandreo noho tsy fandriam-pahalemana aleondreo olo aby mampagnano collecte agny Mahabo amin'ny région Menabe regny mitaraigny fa tsy mahazo entagna avy amin'ny tantsaha ny antony aleon'ny tantsaha mihina le vokatrandreo toy zay hivarotro fôtony reo koa hitan'ny dahalo misy vola vonen'ny dahalo titititehiny dahalo zegny raha mahazo atsika zio lany ary aveo le izy na masombolo tsisy ino atao olo aby io tsy anasa andeha agnatevin-daharagna aty an-tanan-dehibe zay efa tsisy investissement ino raha nataon'ny fanjakagna tsy ni-encourager investissement firy l'usine namboarindreo zegny ne raha tsy tsikera zegny tsy tsikera be fatany fa fiainagna gasy amin'ny lafiny araiky koa zegny mikasiky ny vola sakafo raha nikoragnintsika igny ny vola mahay sasatra satria magnano planche à billets efa haintsika zegny amin'ny fiodinagna logique économique fa zegny planche à billets zegny mampisy inflation mampiakatra vidindraha ny vola izy koa maro ny vola mi circule miakatra zegny vidindraha
igny zegny resaka politique monétaire. Or vola taloha regny tsy nifoanana, natao vola vaovao, mbola valeran'ny vola misy 20 000 ariary aby. Or agnatin'ny lalàgnany politique monétaire zegny izy koa be vola en circulation tsy maintsy miakatra ny vidin-draha. Igny fô zegny efa facteur araiky mampiakatra vidin-draha. Zegny moa tsisy olo maéconomie moa agnatin'ny fitondragna ao tsy nahay zegny fa izy io kiniandreo atao ino ny tanjongindreo. Aveo koa les balances commerciales zegny zany hoe les importations ndraiky exportation. Atsika zegny mivarotro raha mora. Fotony atsika tsy manana famokarana industriel lafo vidy. Atsika nefa ny voatery magnafatra pétrole lafo, mampiasa devise. Ny raha amidintsika mora io koa exportation araka le volaniko teo nanjary tsisy. Ino ny antony? Tsisy fandriampahalemagna any amin'ny lavany, tsisy fandriampahalemagna amin'ny jirofo, olo mifamono nefa regny ny tegna be devise. Hatramin'ny kabaro tsisy fandriampahalemagna. Izy io ty koa nanjary nandeha nagnafatra vary eky 45 000 tonnes, ça fait 100 000 tonnes agnatin'ny taogno araiky. Zay raha tokony vokaritsika tsisy raha manjary ane zegny le économie ne ivolagna faragna azy io nefa tsisy. Atsika zegny izy koa nandraha mividy raha zay tsy anagnantsika vola ividianagna azy trosa boka dikan'zegny. Mbola ivelan'zegny koa fonctionnaire atsika tsy tafaboaka fa fagnamezagna vola fonctionnaire atsika izy koa tsy banque mondiale magnamia ny vola. Agny aby zegny le problème be misy amin'ny Madagasikara. Ke résultat zegny aminakahy tsisy raha manjary za tsy hagnano catastrophisme hoe ampavozo olo. Kanefa ny adidinay amin'ny raha ataonay politique ty mbo mivolagna ny marigny amin'olo tandrema atsika. Fa misy raha sagnatria kabary aza misy zegny fa mety ho explosion sociale ny vokatra raha karaha ty. De ino nefa zegny ny solution tokony ataon'ny fanjakagna mba tsy hampisy zegny raha araiky edy nitako hoe tokony solution magnamia antoko olo rô fa ho isy fifidianana mazava sy eken'olo jiaby. Igny zegny mba espoir. Izy koa misy zay mety gasy fahaitsika fahendriagna anazy. Hoe mieritreritra izy ela jiaby zegny miandrasa 2018 avy baka izy io. Izy koa avy izy io tokony fitondragna zegny magnamia antoko olo hoe aza matahotro anareo fa na ratsy ny zava-misy ho isy ny fifidianana ho vita donc ny fahoriagnatsika mahaiza anareo mifidy zegny tokony andraikitry ny fitondragna. Ary mahaiza mifidy zahava ny toetrin'olo, zahava ny toetrin'ny candidat, aza mifidy amin'ny t-shirt, aza mifidy amin'ny vola ndraiky raha madinidiniky fa dinio tsara hoe ino ny raha mety ampandroso ny firenenantsika zegny mba ho tombotsoa n'olo jiaby. Fa izy ty boka atao fitiavan-tegna zegny ny antsany. Miditra tsirikely atsika raha hisy tokoa ve ny fifidianana amin'ny 2018 io vognona ve ny atoko PSD na de mois d'avril izy fa volagna pan satria fetsika nanontany tamin'ny gazety tandraindray hoe mety aroso ny fitondragna miroa ny fotoagnany itampohony zany ny mpifaninana aminy vonona zany ve atoko PSD. Izy io boka izy koa fa olo koa fa magnano politique marigny ka amin'ny fomba matianina ny anaovany azy na maray mandeha élection izy fa tokony mitsangana. Tsisy hoe to hoe za tsy afaka fa tsy naharegny za tsy vogno. Efa helany efa 2018 misy élection izy koa ny olo mpagnano politique marigny jiaby tokony vogno tsisy atakandro koa fa hoe top de fa izy mitsangana olo jiaby. Ke ny antoko PSD agnatin'zegny. Fa androtsak'olo zany antoko PSD. Ny antoko PSD fa nivolagna ombieny fa androtsak'olo. Ke io moa zegny anjarany antoko amin'ny alalan'ny kongresy no mivolagna mikasiky zegny. Hitatsika tsy fianasa eto Madagasikara. De tianay azahoanay avinao manakory ny fahitantsy fasianasa eto Madagasikara satria magnino maro be ny tanora malagasy lasa miasa amin'ny Moyen-Orient amin'ny tany mafampana isan-karazany amin'izao fotoagna zao indrindra fa ny tanora vavisika eto Madagasikara. Manao fomba fijerinao amin'igny raha ny fandehanana regny ankizy vavy regny agny manakory iny zavatra tokony fepetra raisin'ny fanjakagna manahoana fahitanao ny tsy fianasa ny tanora eto Madagasikara. Mampalahelo ary
tsy mazava iny moa dikany fitondram-panjakana koa tsy karakara asany tsy tanora fô asan'olo jiaby ke zay tsy za aloha tsy hiditra lalina am'le raha misy am'zeo fa zany ny ataoko bangotokana fô hoe tsisy raha atao bon fa izy koa ny tegna marina karaha ny antoko PSD zio zahay mahatsapa fa 80 isan-jaton'ny olo tantsaha tsy hoe zahay mahatsapa fa zegny mihitsy ny statistique misy ke ny antoko PSD ninazy tsotra kibony raha koragniny izy koa antoko PSD tonga amin'ny fitondrana avy hatrany dia efa fampitaovana ny tantsahany atao biaka mampiakatra le rendement zany hoe misy raha maromaro zegny izy koa fa mikoragna agriculture zegny baka olo tany rano zay mikasiky ny olo zegny tsy maintsy atao misy politique io ny volontariste ny politique anao koa avy amin'ny fitondrana dia le volonténao ny ataonao ke ny PSD koa izy avy dia ikarakara ny ankamaroan'olo ny ataony c'est-à-dire isintogny ny demande zany hoe tsy hoe akory ambela ny industrie sy ny karazany fa industrie io boka anao koa mamokatra lamba sotro kapila io boka tsisy olo ividy koa tsisy vola ke zay ampy isy vola olo antsendriky atao ke le olo farany maro izy koa sady mamokatra hanigny izy no misy vola dia automatique tonga dia se développer ny industrie ary malagasy no encouragegny agnano azy amin'ny fampitaovagna sy famatsiagna vola zay tsotra vola fô ny problème io dia io politique ny fanjakana zay volonté ny fanjakana izy midiriger politiquenazy izy koa fa manambola ny tantsaha jiaby moramora aminazy moramora amin'ny medara ohatra misy vola io olo aby io za zegny andeha agnamboatra tragno fa rô tsy maintsy agnamboatra tragnondrô za zegny andeha agnamboatra lambahoany usine lambahoany fa rô io tsy maintsy misy demande medara amizegny manambola koa ary medara tanora malagasy mivolagna amin'ny fanjakana zaza la hagnano fa ampianareo mazaha tanora malagasy dia amiagna fafampo medara izy koa hita fa dossier nazy sérieux amin'ny fahazahoany vola zay zegny le ambangovangony mba ampisy le asa ndraiky ankabe zegny le fiainagnantsika mba tsy hiafy lalandava hagniry lava raha misy amin'olo mampalahelo any zegny fa mba atsika koa sady mamokatra sady manjifa tiako tsindrigna ndray mandehandray makasiky le tovavitsika any amin'ny tany arabo satria olo metraka fagnontaniagna maro ato hoe magnantegna maha vehivavy anao ry oany koa vehivavy ny akabetsahany agny amin'ny tany hoe ahoana ny fomba ny zavatra azonao lazaigny momba fiasany an'ity tany arabo aty igny aloha tsy kiniandreo fandehanagna agny tsisy olo falifaly andeha hiala tanàgna andeha amin'ny tany tsy hay zegny fa noho ny jaly misy eto voatery rô mandeha agny maro ny mandeha agny izy io ndraiky ne mandeha amin'ny tany arabo misy ny mijaly misy ny miadagna tsy olo jiaby ndraiky mijaly amizio fa mampalahelo adidin'ny fanjakana voalohany mba tsy ampandeha olonazy andeha hitady raha antanin'olo agny fa tokony eto antaninazy eto izy no mihaigny tsara avy eo eky sitraponazy izy koa izy tia andeha moa noho ny antony maro samihafa igny fa ny antony aloha amizeo noho ny fanjakana tsy mahavita ny adidiny voatery zegny le olo-pirenena malagasy milefa mandeha mitady ravinahitry tsy satry amin'ny tany ary maro ny olo io boka olo samy amin'ny fombany atsika fa naregny amin'ny tany arabo agny amizio ty misy zegny esclavage zegny agny Libye olombelogno atao biby amidy abazary avy eo atao le zoma olombelogno azy mihitsy tsisy popohigny kravasegny atao karaha savaly regny ke za tsy miencouragé magnangy malahelo za magnangy karaha za voatery magnano karaha zegny magnangy gasy any intelligente ary farandraha mahavita miasa tsy kamo ary farandraha mahavita mamelogno mahavita miracle amin'ny vola hely zegny ataony magnangy gasy aloha félicité ko kopatanagna ho an'ny magnangy gasy jiaby fa atsika tegna mafoaka zegny raha hitako na tsy fananana juste atsika mivolagna azy io ny sahiragna mbola mahavita hoe
un petit miracle vola hely ampelatagnako fa lafa minaka jiaby mbola mahavita mihinagna zegny raha mbola vitany magnangy gasy. Ary zay magnangy gasy tegna mizara aminareo lehilahy sady mamelogno anareo zahay miteraka anareo zahay ke tsisy tokony atahoranareo hoe ny magnangy gasy tianareo Un jour viendra, Madame Elina Bizaza, présidente de la République de Madagascar. Quand manana assurance vie Madame Elina Bizaza fa wisy zavatra tsara iova eto Madagascar amin'izany fotoana zany. Izy koa Madame Elina Bizaza, présidente de la République, tegna managna satria ny antony anaovana politique ty ane efa nazaveko tamin'ny voalohany fa ilagna lakile hagnovagna raha ya ça fait antena zegny na maro azany mitsikera magnangy hely io zegny hoe ino fitiavan-tanindrazana izy ty za ary antena koa tsy magnano mety anenigny mandrakizay hoe nagnino antena koa fa bebe agny tamin'ny anao tanora tsy nagnano raha mbo nagnampy pretendrazana aminao mba hiadankadagna fa efa be avy eo menimenigny lalandava hoe tsy mety ty non action raha ilaigny fa tsy menimenigny ke za ndraiky matoky tsara be fa izy koa za edy amin'ny place volagninao zegny tsy maintsy misy raha miova atsika tsy mijanogno karaha ty Misy olo agny zany rehefa fagnontaniagna hoe mahita satria ndraidraiky olo tofitofiko amin'ny raha momba ny frantsay farany mpitondrantsika isan-karazany tsy afenigny zany ka mahita zegny olo fa ny fianakavian-tsirana dia aminy frantsay namany frantsay ka mirity satria profony zany maro ny havanao mipetraka any andafy any Frantsa indrindra ka mirity ny olo hoe sao de hiarakalaka horinao ny frantsay raha ohatra ka holany io Madame Elina Bizaza. Famaliagna zegny marigna ankitiny première république zegny tegna niaraka tamin'ny frantsay président Tsiranana nangala décision fa tsy androaka frantsay ny antony atsika mbola maro raha tsy hay avy eo izy koa idiragna laliny asa mety idiragna laliny le politique ny première république fa avy eo zegny za hamaly le fagnontaniagnanao izy io zegny tamin'ny resaka politique nisy ny atao hoe géopolitique tamin'izay andro zay tagnatin'ny guerre froide ke anao izy koa fa tagnatin'ny guerre froide ny tatsinanagna zany hoe ny Russie, Chine sy ny karazany communiste zegny niady tamin'ny tandrefagna États-Unis, Angleterre, France io tsisy raha hafa raha niadivandreo fa mbola colonisation fo ke zay tanàgna jiaby aty Afrique, Amérique latine na même Asie nahita fesagna tamin'ny raha zegny nizara roe ny sasany Corée du Nord, Corée du Sud, Vietnam, Cuba même Europe misy satellite Yougoslavie sy ny karazany ke atsika zegny agnatin'ny position atsika fragile de atsika hiala frantsay hidiran'ny sasany baka zay président Tsiranana tegna tsy nagneky satria heny izy tagny izy tamin'ny 1949 juste après guerre satria nianatra tagny izy hitany politique ny communiste ary tegna tsy nankasitrahany hoe tsy mila raha karaha ty hitany fananganana mur de Berlin zegny on n'a pas besoin de ça pour Madagascar mbola leo aza mijanogno agnatin'le influence frantsay mbola azo ifagnarahagna tozay andeha agnatin'ny influence impérialiste ny américaine na influence communiste ny Russie soviétique donc io zegny tsy mbo tantarain'olo zay environnement géopolitique zay fa juste karaha io magnaratsy hoe beni oui ny frantsay non choix le raha tsy hoe beni oui d'ailleurs atsika niala izy igny ny job tagnatin'ny affaire communiste asa tsara tamintsika edy zegny zegny nahatonga atsika nanjary nijaly jusque zio ty nahazo ratsy ny resaka communiste igny mbola olo jiaby mivolagna mbola le lavitry fiainagna ny gasy tamin'ny première république na de teo aza ny frantsay tozay tamin'ny magnaraka jusque atsika taty ka io aminaka tsy resaka hoe tokony atao falaigna na fitiavagna ny président Tsiranana zegny ankoatran'le resaka géopolitique misy koa zegny politique intérieure de politique intérieure ny PSD mila voky ny malagasy
zay no tegna hoe mila miadagna ny vahoaka izy tsy nieritreritra raha maro hoe influence zao fa vahoaka anazy antsendriky de izy koa zegny andeha hagnano course aux armements karaha nataony Angola, karaha nataony Congo, karaha maro be zegny pays africain nandeha nagnano course aux armements tamin'izay fotoagna zay dia lany vola satria budgetivore hividy avion de guerre zegny bateau de guerre zegny fa aleo izy ambela amin'ny frantsay raha zegny zegny nahatonga politikentsika mbola nisy miaramila frantsay amin'ny resaka tafika anabakabaka ndraiky tafika an-dranomasina volantsika tsisy niala tamin'iregny ary ny miaramilantsika zay berevera tamin'ny androny satria efa fantatra zegny fa protéger Madagasikara tsy hisy envahissement ny ivelany ino raha nataon'ny miaramilantsika nandeha namboly nagnano encadrement paysan ny service civique zegny nahavy atsika tamin'ny première république tegna nanondrana entagna faran'izay maro tagny ivelany satria niroborobo ny famboliagna zay asa mazava aminareo le relation ya ke izy io tsy hoe fitiavagna frantsay na fankalagna frantsay na fitiavagna ambaranareo fa russe koa avy eo mo tsara fagna aminareo na ny chinois koa avy eo mo tsara fagna tsy karaha zegny ane izy io fa anao amahanao atsika zegny gasy tokony managna ny politikentsika manokagna zay tsy influencer njovy na zovy fa hoe tiany politikenay zay managna projet à telle année zay autosuffisant telle année zay karaha ty managna projentsika de anjaratsika magnamia io projet io mba ho tantirahany zay ty agnampy agnampy rô tsara tsy agnampy rô anjaratsika mitady lalagna amitagna le programmetsika fa tsy rô no ibaiko atsika miainga avy aty amintsika zegny ny projet andeha igerentsika Madagasikara atsika gasy ke anao mivolagna hoe managna havagna maro mitovy amin'ny gasy jiaby azovy gasy tsy managna havagna andafy fa ny raha azoko volagniny fo za ty tsy managna nationalité vazaha ke tsy tokony ahigny hoe ho traître izy koa boka managna nationalité vazaha mety miahia ny olo izy io koa ny namandreo mety traître tsisy zegny amintsika ato zay misy olo magnontany satria mpampianatra misy mpampianatra magnontany ato agnaty hoe ho tafaverinao ve niasy ny mampampianatra tamin'ny androny zany databitsiragnana zany raha ohatra ka ianao tonga eo amin'ny fitondrana politique d'éducation ny agnisan'ny farany matanjaka agnatin'ny politiken'ny PSD satria zay mihitsy nahafantarana azy zay dia agnisan'ny faran'izay malahelo am'le niveau qualité d'éducation ny jotso hatrany noho ny hoe tsy tiagna ny teny vazaha aleo sindra ny bado tsy mahay teny vazaha toy zay tsy haiko mihitsy le logique magnanjegny abadoagna ndraiky mba tsara za tsy mahary karakara zegny aleo anao mahay tsy mahafehy le teny vahiny tamin'ny andro talohany tamin'ny andron'ny 1960 voire avant même tamin'ny andron'ny colonisation nahay teny gasy tsara ko ny gasy tsara nisy zegny gasy tsy nahay teny gasy zegny dadilabentsika tagny nahay teny gasy ary tegna nahafehy kanefa nahafehy teny vazaha koa satria igny ny langue d'enseignement izy io tiany atsika hypocrite raha jiabyntsika eto teny vazaha mba mandehana edy anareo mivolagna tsy hianatra teny vazaha zegny mandeha banky izy koa tsy andeha angala-panera andeha noratra chèque amin'ny fiainagnantsika andavanandro fo efa tsy tafaboaka eo fo za maharegny fa politiken'ny petreko PSE ialagna foiky zegny koa teny vazaha atao aby tsy andeha hamono zana gasy beka tsy mahay raha za non hitako hoe tsy mety fôtony zao misy connaissance maro be agnatin'ny planète misy atsika ty rehetra tamin'ny siècle des siècles tagny connaissance na scientifique philosophe olo jiaby mahay raha jiaby nanoratra ireo jiaby nanoratra tsisy nanoratra tamin'ny teny gasy azonareo ke atsika zio koa inehaneha ke tsy hianatra fa tsy teny gasy dikan'zegny sakanantsika zanakatsika tsy ahay raha fôtony tsy misy accès amin'ny fahaizagna na izy andeha hagnano internet fo aia moa teny gasy agnatin'ny internet ao
atsika ne za tsy manambany teny gasy zegny rariny raha tegna fiheziny malagasy ary tegna atao henjagna ny fahaizagna teny gasy zara te andeha lavidavitra kokoa hoe teny paritra jiaby io ampidiry agnatin'ny dictionnaire zay ny tegna teny gasy ataova synonyme aza atao misy hoe hafary fa ambila malagasy jiaby ahay teny jiaby eto Madagasikara zegny aloha ilaigny zegny am'le kolontsaigny impodianantsika magasy atsika fa aza fiheziny kosa le zana-bahoaka tsy ahay teny vazaha anefa ny zanakanao manambola alefanao agny amin'ny lycée français avy eo alefanao andafy za tsy d'accord am'zegny fa manamparana atsika satria zegny ianareo mianakavy ihany manko misy PSD misy RPSD ty zany hoe tegna managna eritreritra zegny anareo io hoe mba havondro ndraiky mandeha sy tia mba managna eritreritra an'izany ve nareo hoe ataontsika re am'izay ty zavatra ty sy raha samy olombitsika fo navetsika hoe ngomangoma ny taty namorogny ty ny hato managna eritreritra zay ve anareo mianakavy hoe agnanaovagna zavatra ho anankiray tsy azoko tsara aloha le zahay mianakavy ny tsiragna am'izay tsiragna RPSD am'izy io taritiny monsieur Voninahitra Jean Eugène zay tsy mitondra agnarana tsiragna ary managna olo maro amin'ny faritry maro mianakavy zahay magasy zahay ndraiky marigny zegny fa zahay tsy la famille araiky fa idéologie tasy nisy nitovizagna de zay ny zany hoe le antopisian'ny RPSD tamin'ny voalohany zegny fiverako azy hoe mbola nisy karazany hoe disciple ny tsiragnana zay zegny hoe mbola nankasitraka le politique tamin'ny andro ny tsiranana resaka idéologie io fa tsy de hoe mianakavy nefa na zegny na tsy zegny irigny ny fifandraisagna io moa zegny sarotro satria parti samy managna ny maha izy azy sarotro be ny hoe andao tsisy olo mifampicommande ao fa ny fifagnantognana kosa azo atao ny fampitahagna hevitry ny fieritreretagna ny hoavy zegny azo atao de ny faniriagna moa zegny de ny ampiray manam-panafantarana atsika betsaka zavatra zay fanokoragny teo ino zany mba zavatra tiany ampitainy madame Eliana Bezaza amin'ny nataonao malagasy io na ny malagasy ray manontolo na ny vehivavy malagasy am'izao ny fahasahiranana atsika jeudi sy amin'ny mety hiatretsika fifidianana atsy ho atsy ny afatra ampitaiko de zao matoa za niditry politique sy ty satria za marary zegny ny antony ke atsika koa izy koa mahatsapa fa marary de tokony mbo samy andray andraikitra ty zegny efa tsy lamody mandeha agnarabe mandeha manonga mpanjakagna tsisy afa-tsy fifidianana ndraiky latsabato ny ialagna amin'ny fahoriagna ke anao koa marary na magnangy anao na lehilahy na olobe na tanora indrindra fa ny tanora satria maro ny tanora mbola tsy intéressé agnaty politique anefa ny tanora ny tegna victime mandraisandraikitra anao sorata agnarananao agnatin'ny lisy mpifidianana izy ty efa misy agnatin'ny internet amin'ny www.cni.mg donc zay ko tsy gov raha tsy diso zaho de hitanao agnatiny ao amin'ny alalan'ny numéro-ny karapanondro na agnarana hoe ao anao sa tsy ao lagny any tsy managna internet zegny mety mizahagny amin'ny bureau-ny fokontany aza malaigny anao koa tanora raisony andraikitra amin'ny hoavinao satria maro amin'ny tanora tsy anasa zegny le raha tsy normal izy koa tianao anao agnatin'ny université mandany andro anao miboaka avy ao mba ho hisy asa maro ny chômeur miboaka université fianaragna natao nandaniagna volany ray aman-dreny tamiko avy eo mandeha mivarotro telefony mivarotro tiken'ny telefony fotony tsy maintsy mihina tsy mifagnaraka amin'le fianaragna natao ke mila hovoantsika raha jiaby zegny le rafitra eto amin'ny firenena Madagasikara mila hovoagna eka olo jiaby mba mahazo tombotsoa ke hafitra zegny aza malaigny ary tegna mazotoa mandeha manoratra agnarana amin'ny lisy mpifidianana agny amin'ny fokontany fotony décembre ty fo avy eo vita izy koa fa vita ndraiky janvier izy zay koa tsy diso za izy koa fa vita le fempotoagna zegny efa tsy afaka hifidy anao après fa tsy tafiditra agnatin'ny lisy fifidianana fotony clôturé ke zegny tegna hafitra maventy
izy koa tiagnova raha mila mandray andraikitra tsika citoyen tsiraikiraiky ny mifidy zay. Iny ary tompoko lasy tompoko vavy tapitra atreo ny fandarantsika ataoko fa afapotsika raha jiaby izay nikoragny teto afatsika misavisa izay zavatra mety ho avy afatsika mety mandindiniky sy tsakotsako ino ravadravatra mety ho avy ato aizany tokony atao aizany lalagna tokony omboagna afatsika agnatsara no avintsika tsiraikaraiky sy ny fiainagnantsika tsiraikaraiky aby misaotra anao izay tsy miala amin'ny fandaharagna sasidi bien dit ao en page sasidi bien dit sy groupe iny vaovao ary misaotra maventy koa any madame Eliana Bezaza izay secrétaire national ny antoko PSD isika nagneky ny vahiny tato amin'ny fandaharagna. Ya misaotra ny ekipany sasidi bien dit ndraiky atsika jiaby agnatin'ny groupe za mbo agnatin'izay amin'ny groupe iny vaovao ary misaotra atsika jiaby koa naharitry ny za hatramin'ny farany misaotra. Émission spéciale, ça se dit bien dit.